Alleluia, miaravatsika amin'ny anaran'i Jesosy Kristy Tompo. Velona avy any Nazareta, tafahoany eto indray isika, fa hivavaka aloha tsika alohan'ny hitondrako ny fijoroana Vavolombelona. Rainay tsara indrindra any an-danitra o, midera mankalaza anao hatrany ao Jesosy. Ny amin'ny soa ataonao amin'ny fiainako, ny fitahinao, ny fifaliana omenao isa minitra isa segondra, ny fiadanam-po omenao. Satria izany rehetra zany dia tsy azonay amin'izao tontolo izao ity, fa ianao manome maimaimpona ka isaoranay ny anaranao. Misandrahata any amin'ny avo indrindra ianao raha eo, misandrahata any amin'ny avo dia avo. Aoka ianao no hisandratra eto, aoka ny voninahitra ao no hiseho eto, koa mitenena Jesosy amin'ny vahoakanao. Aoka hietry ambany ny tenako, zangina ny nofoko, fa ianao rery ihany no hisandratra. Misaotra dera laza tobo, natolotra anao an'io mandrakizay. Misaotra Jesosy. Amen. Alleluia. Araka ny fijoroana Vavolombelona izay hoentiko amintsika eto zany dia ny nitondrany Fanahy. Fanahy ny tompo azy zany tany Toliara. Tany amin'ny faritry ny Toliara. Ny zavatra niseho zany dia tahaka izao. Rehefa natory zany aho natory aho dia ny Fanahiko mihitsy tonga any Toliara. Zaho intelo aho nifoha tao anatin'ny indray andro. Matory zany aho dia nentiny tompo ny Fanahiko, fa nisy namako nanahitra anahy dia taitra dia avy miverina natory. Rehefa niverina natory aho dia mbola niverina lasa indray ny Fanahiko nentiny tompo tany Toliara. Alleluia. Dia rehefa nentiny tompo zany Fanahiko, tsapako mihitsy zany Fanahiko tseto, fa lasany misy lehilahy anankiray marary. Alleluia. Lehilahy io marary eo am-pandriana tsy afaka mitsangana. Riavana lehibe Andriamanitra tsika io. Alleluia. Alleluia. Nampatsiahy amin'ny fanahy Masina tamin'ny maly hoe izaho nitondra anao tany, nivavako an'io olona io. Alleluia. Dia hitako le lehilahy malemy eo am-pandriana. Tonga teo anoloan'le lehilahy misy devoly maro manodidina azy. Le devoly mahita ahy amin'ny fanahy, fa le olona tsy mahita ahy. Dia inona ny tenin'ireo devoly? Fa manao inona teo izy ty vehivavy ty? Fa maninona nentinao aty ty vehivavy ty? Natahotra le devoly. Le lehilahy hitako mihitsy mandry matory izy, fa le devoly sahalany eo manodidina zareo telo efatra hitako dia sahalany alokaloka izy ireo manodidina ny lehilahy, fa par esprit ahitako azy. Alleluia. Fa maninona entinao aty ty vehivavy ty? Fa maninona entinao? Miady zareo eo miresaka, reo samireo zany, fa le lehilahy tsy conscient, tsy mahafantatra. Dia rehefa avy eo teo zao nivavaka ho an'le lalahy, nivavaka ho an'le lehilahy zao dia nihira. Sahala misy maromaro zay hira, tsy tadidiko dia rehefa nisy hira zay nomeny tompo nampihirainy anahy, nampihirainy sady mandroaka devoly, nampihirainy sady mandroaka devoly, dia mitehaka zay manodidina an'le lehilahy. Iasaotra Fanahy Masina. Ny hira nomeny oriraiko izay malala tonga bozanaka. Alleluia. Iny ny rainay nanodidina an'le lehilahy sady miteha-tanana zay no mivavaka. Fa tsy fantatro ireo namako niaraka amiko ireo, fa zao nitako teo mivavaka an'le olona. Riavana nitsangana le lehilahy, nanomboka nanao fitafiana vaovao izy ny afotsy. Lasa fotsy le akanjony, dia izao nitenin'le lehilahy hoe tsapako izao fa mahery izy ny Andriamanitra anareo, Andriamanitra Abraham, Andriamanitra Isaka, Andriamanitra Israely. Ohatray zany ny teniny eo.
miteny izy. Fa eo zany tsy fantatro hoe mahita anay ve izy eo, fa eniko le lehilahy zany miteny an'io. Halleluja. Hoazavaiko amintsika le izy rehefa avy eo dia rehefa avy eo naveriny tompony Fanahiko, niverina amin'ny Fanahiko zany aty anatiko. Halleluja. Riavana ny foa maraina aho taitra Jesosy hoe taiza za teo Jesosy, iza in'olona marary nasehonao ahy iny. Amen. Tonga ny maraina riavana nisy nandefa mesazy tamiko, mpanompon'Andriamanitra anankiray nandefa mesazy aingana be izy, maika be. Tena mila anao mila anareo hiara hivavaka amiko, mila anao hiara vavaka, nandefa mesazy amiko fa misy inona misy olona izy marary aty ambany vohitra. Hitantsika amizay le zavatra efa nasehon'ny tompo anahy nefa nentiny tany ny vavako an'le olona. Halleluja. De taitra be tonga de nilohako, tonga de nanao eo misy marary eno izy fa hoy izy anankiroa izy zareo. Ny anankiray izy vehivavy, ny anankiray lehilahy. Iza le lehilahy. De nanazava le lehilahy izy ombiasa. Ay le lehilahy le devoly hitako le hoe mamanina ito le devoly le lehilahy le ombiasa tompony ao. Halleluja. Dia le lehilahy ray anankiray izy ombiasa, fa izy koa izy malemy koa marary. Fa le anankiray izy le vehivavy anankiray zany efa marary koa izy nandeha tamin'ny escalier de lavo de ny tongotry ny ilany malemy tsy afaka nitsangana tsony. Fa le vehivavy efa nanolo tena ho an Jesosy. Fa iny tsy natoron Jesosy fa le lehilahy no nentin Jesosy tany de izy hoe tantara hoanao fandeha de tantara izy. De avy eo zao ny tantara taminy. Avy eo ny tantara tam'ilay mpanompon'Andriamanitra nofiko voateo zay zavatra zay, voateo nasehon'ny tompo anao fa zao tsy hoe mandany le vehivavy zay tianao entina mbavaka fa fakantsika mbavaka fa le lehilahy natoron'ny Jesosy ana nentiny tany ho an'ny Fanahiko. Ka meo any anaranao fa io nentsika mbavaka. Nitsangana anaiko ny anarany de izy zany tsy de taitra amin'le lehilahy anankiray fa le vehivavy no tena hoe nahataitra azy. Kanefa ny zavatra efa nasehon'ny tompo anahy le lehilahy zay nitondrany anahy tany. Zany hoe Jesosy efa nanasitrana ny lehilahy zany. Fa mila zany za zany mivavaka ho azy ihany koa. De nentinay mivavaka teo de avy eo zay nisaraka. Fa le olona any Madagasikara. Dia rehefa avy eo raisiko le anarany noentiko mbavako tanatiko ao le zavatra rehefa apetraka tompo amintsika. Rehefa apetraka tompo amintsika ao zany le zavatra hoe entina mbavaka na olona entina mbavaka, misy antony matoy izy mametraka an'iny. Olona tsy fantatro olona io riavana, tsy fantatro. Olona ombiasa. Ay le mpanompon'Andriamanitra ty manao tafoka Masina, manao tafoka Masina mio toerana io. De le Fanahiko zany nentin'ny tompo tany hivavaka an'le olona. De le hoe mivavaka maro zay sady mihira teo koa zany io mpanompon'Andriamanitra io, fa za zany tsy mahita le namako teo fa za no fantatro hoe zaho neo. De niraisiko zany le anarany de nentiko ambavaka sady tomana de anatiko tena mangoraka an'le lehilahy. Izay manambara fa Jesosy mihitsy no mametraka an'izy ao anatintsika zany ho antsika mbavaka. Noentiko ambavaka satria tsy de nahataitra le vehivavy anankiray le nianjera, samy tiany Jesosy daholo izy ireo. Fa le anankiray nianjera efa nanolo tena ho an Jesosy. De taty aoriana le vehivavy eniko maty le anankiray zay nianjera teny amin'ny tohatra. De nanontany ihany koa ny lehilahy anankiray le ombiasa narary de eniko tamin'le mpanompon'Andriamanitra hoe sitrana izy. Hitantsika amin'izay hoe nefa olona nalemy izy ay Jesosy mbola tia azy. Fa tsy fantatro zany hoe mbola tsy haiko hoe na fa nanolo tena mbola tsy nanolo tena satria le zavatra noteneniny tamin'io fotoana io nampienon'ny tompo anahy tamin'ny sofiko hoe lehibe izy ny Andriamanitra nareo, Andriamanitra Abraham, Isaka izy Jakoba, Andriamanitra Israely marina. De nazavaiko amin'le mpanompon'Andriamanitra le nofo rehetra zay nasehon'ny tompo tamiko
ary zay tenina lohakany vavan'le lehilahy zay. Ay zay de zao nataon'le mpanompon'Andriamanitra zay teninao zay tena niteneniny noho izy. Hoy zay tia Andriamanitra entinao eto ty satria no anaran'le mpanompon'Andriamanitra fa zay zany nataony le olona narary le lehilahy narary hoe tia Andriamanitra ho entinao eto ty izy anovanay. Lehibe izy tia Andriamanitra entinao eto ty. Ay le zavatra niteneny mihitsy hitako aminao feniko tam'le sofiko voateny mihitsy fa tena hoe aranofo zany tena miteny izy de voaraiko ara-panahy le izy satria tena hitako mihitsy nitondran'ny tompo anatany. Halleluja. Lehibe ny tompotsika, lehibe ny herin'ny fanahy masina. Amen. Gaga be rehefa nahinao hoe sitrana izy fa le anankiray izy maty. Halleluja. De reina Jesosy, tiany Jesosy io lehilahy io fa nentiko ambavaka foana de anjaran'ny tompo ikazikazy mety ho resy lahatra izy amin'ny ora-tsy-apoizina. Halleluja. De voninahitra ho an Jesosy reriano azy hatramin'ny taona indrindra ho mandrakizay. Amen. Amen. Tany tompo daholo tompo.